Ny lazany jeneraly Ramakavelo Désiré fa ny vahoaka madinika no tena lasibatra amin'ireny zavanseho ny sabotsy lasa teo ireny. Miantso filaminana trany izy amin'ny zava-mitranga. Ny vahoaka madinika trany no lasibatra amin'ireny tranga niseho teto Antananarivo tamin'ny sabotsy ireny, hoy ny jeneraly Ramakavelo Désiré. Ireo mpiasa madinika no tena vomafy. Izy aloha ny fijerika azy dia zao hoe ny tena mijaly ao anatin'irenyzavatrarehan-javatra reny dia ny vahoaka, ohatra hoe ny mpivarotra tsy mahazo mivarotra, ny olona hoe amonjy fivoriana na fotoana amin'ny fianakaviana tsy mahazo. Zay aloha dia efa zavatra anankiray tena hita hoe fahavoazana, miteraka fahavoazana amin'ny akamaroan'ny olona zay tsy miditra mihitsy a, na amin'ny akolafiny aty na amin'ny akolafiny aroa. Na eo aza ny fandrindrana ny filaminana dia tokony ho lanjalanjaina ny fitaovana ampiasaina sy ny fomba ampiasain'ny mpitondra ny firenena sy ny rafitra mpitandro filaminana. Marina fa tena hoe ilaina ny fandraisana andraikitra, tena ilaina ny fandraisana andraikitra mba hisiny ny filaminana. Kanefa naizanona tsy zany a, dia tokony voalanjalanja ihany ny fitaovana entina, satria tonga de raha vao hitany any velany ingereny dia tena ohatrany hoe isy fahavalo ananika avy eto Madagasikara, na dia ny mpamatso vola raha mety ho gaga mahita andeha zay ny toko malandalanta. Fa tely ny fahitako azy ty dia hoe samy manana ny fijeriny, tena ohatrany hoe lasa zavatra goavana be mihitsy a le zavatra kasain'ny le mpanohitra atao. Marina fa mety manana heritreritra izy anongam-panjakana zavatra zany lava amiko a, lasa ohatrany tsotatra hoe mety diso hoe ny fijeriko hoe tsy voalanjalanja tsony le hoe toerana misy andreo tompo na ataontsika hoe tompo toerana isan-karazany. Ohatra ny gaga mihitsy a mahita hoe ministra mandeha makeny amin'ny toerana ohatra hoe any Ambohijatovo na ataontsika hoe makeny amin'ny any be dehibe ao anatin'ny fitantanana ny maramila nge efa misy sokajiny e, misy enta hoe ny ambaratonga mpitantanana tompoko, satria raha vao mihitany hoe ministra ny tonga eny a dia inona daolo zany le sisy eto ambany eto sanatria ny vavaladiny lela ve tsisy ialana azy any angelizy. Ny ministra dia natao ibaiko na ny metoromarika sy ny toro lalana dia mandeha amin'izay ny ambaratonga mpitantanana isan-karazany, satria raha tsy zany dia lasa tsy hitanao tsony hoe matoa maramila tena mipetraka izay ambaratonga mpitantanana zay misy dikany, satria raha vao ohatra anao a manao rano dikany sy dia ohatrany tsisy dikany zany le ombany, tsy mahavita azy, tsy mahay ny asany, tsy azo hitokisany, zany rehetrarehetra zany a mety ho tonga ao anatiny zany mamaramila ny tenanko an'izay a. Ary faharoa manakakaraka an'izay a dia ohatra hoe ho latsaka ao anatin'ny arato na ny fandrika ataon'ny mpanohitra ny fitondram-panjakana, satria na ang na oela na onga na raha teniny foana akary indray zany dia indray mihatsakazaka ny daholy akary indray zay avy eo sy tsy tonga farany a na le maramila ary olo eo nareo mpitandro ny filaminandreo anomboka iteny hoe an'izay kosa rangah tsy lasa zany hitanao miteraka toetsaina mety lasa hoe fahatraiza marina ty zavatra ty e, inona tsa marina ny tena andraikitra raisiny, inona marina ny tena fanapaha-kevitra hitanao. Miantso filaminana trany ity jeneraly ity, tokony tsy hisintsony ny korotana eto amin'ny firenena hoy izy.